Aha, tozantsika ihany ny fandarana loto resaka hazakazaka ihany izy ity dia ny hazakazaka Utop izay atao eny anivon'ny natiora eny miara-miasa hatrany amin'ireo mponina andalovany moa ny mpikarakara ity fifaninanana ity. Nisy arak'izany ny fifaninanana nataon'izy ireo ihany koa ho an'ny mponina izay mpanaraka mendrika indrindra nandritra ny andiany no tanterahana tamin'ity taona 8:32 ity ka araka ny fanazavan'ny ramatoa Eleonorno izay anisan'ireo tompony andraikitra amin'ny fikarakarana izay hazakazaka Utop izay dia ho tanterahana ny 20 volana desambra izao ny fanolorana loka ho an'ireo mponina ireo. Amin'izao izany a dia tamin'ny taona 2013 izany mbola tsy vita fa misy fifaninanana natao mikarakaranay tamin'ny momba ny village de traversé ny Utop dia ny loka omena izany a amin'ny 12 desambra ny omena ny reo nandresy mariana fa nakiroa ny village tonga voalohany nandresy voalohany izany a première execo ambatilampo kely sy manandray dia ny troisième execo a soanarivo sy ambony adana ireo izany nomena loka ka ny loka omena an-dreo a valeurana 300 000 ariary isaky ny village dia tafo ohatra na izay zavatra tsy etaeta ny villageois izany no omena io. Voalohany indrindra aloha izany ny vilazao ohatra nefa hoe miaraka mikarakara ny taoko miaraka aminay dia soraky manokana mihitsy izany zareo satria miaraka aminay zareo na momba ny sécurité an'ilay hazakazaka na momba ny fanadiovana ny parcours sady ireo koa izany a misy solotenany vilageois izay ny hazakazaka ny taoko izany hoe solotenany mihitsy dia aminay izany miandraikitra ny équipement sy ny fidirana maimaimpoana izany ny fidiran'ireo vilageois reo amin'ilay hazakazaka ny taoko. Manao hoana no mety totoy an'ny fiara-miasa amin'zareo? Dia ny fandrianay aloha izany a mbola hieritreritra kosa hoe ahoana fomba azonay amafisina tsara ny fiara-miasa fa amin'ity taona ity aloha izany dia efa asianay angamany hoe loka manokana mihitsy ny amin'ilay hazakazaka ho an'ny villageois izay mandresy a dia ankininay maromaro kokoa amin'ilay villageois izany la tena hoe fanentanana fahadiovana sy animation amin'ilay momba ny